Miarahaba antsika rehetra indray amin'ny TNU ity tonga soa eto amin'ny fandaharana manokana RDJ Mozika ny taona 2020 2022 no ankalazantsika amin'ity anio ity. Kategoria efatra no resahantsika amin'ity andro alatsinainy faha 23 ny volana ny janoary ity ka ireto avy izy ireo ny collaboration mihetsika ao ihany koa ny ny EDM ny révélation ary ny mamarana azy ao ny afro masculin. Ireo izany no resahantsika ka anombohantsika azy dia ny sokajy voalohany, ny sokajy collaboration mihetsika. Ka iza daholo ny ao anatin'izany collaboration mihetsika izany? I Mamzel iarahana amin'ny Big MJ sy Mad Max, Radio Babaky, D-Line, DJ Princess ary Big MJ, Nathalie iarahana amin'ny Naël sy Tsota ary Mikisaka, CMC sy Dalvis, Ahetseo, Yohan Loic sy FSC Music, Miasa, Wendy Catalina sy Fayon Armada ary Omeo Anazy, Tsiadana sy Stephanie no manao an'izany ka ho atombotsika avy hatrany ity sokajy ity izany dia le hira voalohany ho arahantsika dia mampihetsika iarahana amin'ny Mamzel. Mamzel no lohatenin'ilay hira fa ny mpihira azy Big MJ sy Mad Max. Mame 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 zamukanao mamzela yeah yeah eka mame fona ka family ndigili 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 mamzela amno mamzela fona ka family Rehefa avy nanaraka izay hira izay isika dia ny hira manaraka kosa dia Radio Babaky zay ny fiteny azy a fa matetika manao fiteny avy any Toliara dia Radio Babaky fa Radio Babaky lay hira iarahana amin'ny D-Line, DJ Princess ary Big MG. Radio Babaky, radio, radio, radio Babaky, radio Babaky, radio Babaky, radio, radio, radio Babaky, radio Babaky, radio Babaky, radio, radio, radio Babaky, radio Babaky, radio, radio Babaky. Rehefa avy nanaraka izay hira mihetsika satria hira mihetsika moa zany ty sokajy ty dia mihetsiketsika daholo moa zany le izy e. Dia ty indray ny hira manaraka mikisaka iarahana amin'ny Dalvis sy CMCA. Koa tsy hagnano mikisaka, mikisaka, mikisaka Koa tsy hagnano mikisaka, mikisaka, mikisaka ambony ambany hey! Aleoko mandeha sale, aleoko za tô sale Halako midriky fiainagnan'olo tsy jalina Akombony ty vava. Nathalie, minene Nathalie, oh Nathalie, minene Nathalie, oh Nathalie, minene Nathalie, oh Nathalie, minene Nathalie, oh. Ity hira manaraka ity dia anisan'ny mahafinaritra ny cours zalahy ireto a satria sady efa nanao ny mozika festival teto amin'ny RDJ moa ry zareo dia misy fomba fiantsona an-dry zareo zay moa fa zany hoe tsy ho teneniko anareo ilay izy a fa sao dia ataonareo bedinareo indray ny tenako dia ilay hira hoe ahetseo iarahana amin'ny Yohan Loic featuring FSC Music. Ny hira manaraka kosa dia Miasa iarahana amin'ny Fayon Armada sy ilay tovovavy fantatsika fa isan'ny nanamarika ny taona 2022 Wendy Catalina. Aza jerena lehilahy ko tsy vognona aminandre Aza jerena lehilahy ko tsy vognona aminandre Ialana izy ko tsy mety Zegny tegna marigny lehilahy Niany vaiavy jiaby samby asa e Tsy sagneky andivôzin-dalahy Ny hamaranantsika an'ity sokajy ity dia ireto izy ireto omeo anay izay hira niarahan'i Stephanie sy Tsiadana ilay sady vakisôva mifangaro vakisôva nefa ny na nolaroana gadona amin'izao fotoana izao ihany koa ilay izy dia hoarahantsika izay hira izay. Izay no mamarana iny sokajy iny a, sokajy collaboration mihetsika hira fito. No ao anatin'izay sokajy izay dia ho averiko kely ho anareo mpanaraka ny radio RDJ 86.6 FM. Ho antsika rehetra manaraka eto amin'ny pejy Facebook kosa moa zany dia efa hitantsika avy hatrany ilay soratra eto amin'ny sisiny eto izay ahitanareo iza daholo anatin'ity sokajy ity. Mamzel, Big MJ sy Mad Max, Radio Babaky, D-Line, DJ Princess ary Big MJ, Natalia, Naila sy Tsota ary Mikisaka, CM6 Dalvis, Aetseo, Yohan Loic featuring FSI Mozika, Miasa, Wendy Catalina featuring Fayon Armada ary Omeo Anay, Tsiadana sy Stephanie no manao an'izany hira izany. Raha te hisafidy an-dRareo ianao izany dia ataonao ny code CLV amin'ny alalan'ny sms Orange ny 032 32 00766, ny 034 34 00766, ny 033 56 00766. Ireo no laharana andefasanao ny sms izany. Ary manomboka androany ny fisafidianana ka dia ialao hery ataovy haingana ny fisafidianana an'ireo mpihira ireo na koa amin'ny alalan'ny tranonkala www.rdj.mg. Izay no mikasika ny sokajy CLV iny na ny collaboration mihetsika izany. Izao koa isika dia hiditra avy hatrany amin'ny kategoria manaraka, ilay kategoria fantatsika amin'ny antsoina hoe EDM. Izao koa isika dia hanaraka ny sokajy EDM, Electro Dance Music moa izany, anankidimy zareo no voasokajy ato anatin'ity sokajy ity, dia ijoroako eto izao, Lil C, Lay Sakanay, Gaël, Tsirin'ny Nofy, Tena Top, Gela Top, Tsara laoka iarana amin'ny Tsota ary amina iarana amin'ny Judas. Ka ho atombontsika avy hatrany ny fanarahana an'izay hira izay ka ny anombohantsika azy dia ijoroako eto izao Lilsy. Ny hira manaraka kosa dia Lay sakanay iarahana amin'i Gaël Tsirininofy. Rehefa ratsiratsy laoka izy dia nataony hoe tsara laoka iarahana amin'ny tsota. Ary ny hira mamarana ato anatin'ity sokajy EDM ity dia Amina iarahantsika amin'ny Judas. Izay no mamarana ny sokajy EDM iny a. Raha te hifidy moa zany ianao a dia ataonao ny code EDM dia mihataka kely a raha mandefa SMS ianao zany a na koa mitsofoka ao anatin'ny pejy tranonkala www.rdj.mg a dia arahanao fotsiny ny toromarika rehetra ao dia afaka mifidy ianao any ireo hira zay narahantsika teo zany dia ijoroako eto izao iarahana amin'i Ilsia, Lay Sakanay, Gaël Tsirinofy, Tena Top, Gela Top, Tsara Laoka, Tsota, Amina iarahana amin'i Judas. Izao koa isika dia hanaraka avy hatrany satria efa tsindrin-doana ihany koa tsika hoe iza daholo ireo révélation de l'année. Révélation de l'année moa zany iza daholo nanamarika an'iny taona iny izay be dia be ireo hira tao anatin'izany ka dia hiomana avy hatrany tsika handray an'izay hoe révélation de l'année. Ireto daholo kosa indray ny révélation de l'année ny taona 2022 ho an'iny taona RDJ Mozika iny zany dia ao FSC Mozika, ao ihany koa Rimka, Ayam, misy an'i Mimita, Misy an'i Mirasoa, Aliwanja, Ratsilahy ary Rotsman. Misy RR daholo zany reto révélation reto a, zay mahatonga révélation an'le izy fa FSC Musique moa zany sao tsisy tsisy R moa zany fa izy mba niavaka tato anatin'ity sokajy ity ka reo zany ndray a no safidianareo ato anatin'ity sokajy révélation ity a dia afaka mandefa le sms sady moa zany nareo a ny sms ny amin'ny fisafidiana anatin'ny tranonkala koa mbola azo atao hatrany. Ho arahantsika ny hira an'ireo révélation ireo, reo le hoe tena niavaka indrindra reo a ka nanomboka azy a ato anatin'ity sokajy révélation ity a FSC Musique. Tsy hitahita ianao dia nandeha sa tsy tafandre. Baby, go back home, go back home, go back home. Mila anao anilako eo aho mba ho namako e. Baby, go back home, go back home, go back. Ny mpihira manaraka i Karim no navadika ho lasa Rimka. And I'm my African queen. And I'm agnatin'ny am sisiny ankavia, ankavia. Oh, girl of my dream. Ramesetanako, baby mavia, mavia. Tovavy voalohany ato anatin'ity révélation ity a dia Ayam. Tomorrow day, la pizza to my to my life. La pizza ataoko minute. La pizza ananjanandray za tsy mety fay. Tomorrow day, la pizza to my to my life. La pizza ataoko minute. La pizza ananjanandray za tsy mety fay. Tomorrow Tia day. Baka timo hany zay mbo fa hainareo koa belebelehy zaho ho rahantsika Mirasoa. Ana moa mangalaky valala tsisy nepanao mako. Baka sahira, sahira, sahira. Rumbu rumbu mirake, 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 rumbu rumbu mirasoa. Satria tsy tabatabaro za mandeha fitra mila fifandaminana andao fô tsy lavitry matsiaro anao mankaty anao matsiaro anao mankaty anao. Ny mpihira manaraka dia miverina lehilahy indray tsika, Ali Wanja. Nefa izaho de mitapy de mitapy de mitapy de mitapy aminao saingy tsy azonao fina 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 avy aminao. Nefa izaho de mitapy de mitapy de mitapy de mitapy aminao saingy tsy azonao fina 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 avy aminao. Ny révélation manaraka ihany koa dia nisy an'ny Ratsilahy. Zay mampetipety ana tsisy afa-tsy anao ihany malala malala zay mitsikoromoko tsy manaly havelao ry zareo hitatasika fa sambaratsika zay la mankarary haneksako sy mpakaala atsika tsy zakany mahita atsika metimety ny feratsika roa very mivetivety tsy aveloko efa betsaka ny voatetitety vela hafa mihitsy lesy baby le tsy mary ty gafigafy kely sarokenatra tsy de miteny mamy toy ny tany tely no any ankafa tsy ataoko velively kaza manahy ny foko efa lasanao any malala. Ary a ny mamarana ato anatin'ity révélation ity a dia ahitantsika ny Rotsomanina. I love you, darling. Hanaraka anao zanine. Hanaraka yaka salitra aminao zaho e, darling. Bokiza darling. Hanaraka anao zanine. Hanaraka yaka salitra aminao darling. Zay no mahakasika an'iny révélation iny a valo menadary zareo nao anatin'izay révélation izay a de afaka misafidy ianao amin'ny alalan'ny sms zany numéro Orange ny 032 32 00 766, ny 034 34 00 00 766, ny 033 56 00 766. Ireo no ahafahanao mifidy a ato anatin'ity sokajy révélation ity a averiko kely teo fa sao dia adinodinoko satria sady makafy satria hira nandijika daholo zany hira zany tamin'ny herintaona. Misy any FSC Musique, Rimka, Ayam, Mimita, Mirasoa, Ali Wanja, Ratsila ary Rotsman. Zay no etsika. Hivadiana indray amin'ny sokajy manaraka satria mbola be dia be ireo sokajy a, niampy ny sokajy efa nambarako tamin'ny fandaharana tamin'ny zoma teo moa izay resaka sokajy izay a, misy ny mitombo, misy ny miverina, misy ny catégorie vaovao mihitsy a. Dia ny hamaranantsika an'ity a fandaharana androany ity a dia ny sokajy manaraka dia ny afro masculin. Hoarahantsika izao kosa ny afro masculin, folo mirahalahy ry zareo no ao anatiny ao. Izany hoe masculin moa izany dia lehilahy moa izany fa sao dia misy hiteny hoe afro masculin dia misy vehivavy indray ao anatiny ao. Lasa lasa afro mixte ny anaran'izay amin'izay fotoana izay. Dia izy folo mirahalahy ireto a, izay anisan'ny hira tena anisan'ny fiteniko azy moa izany amin'ny ankapobeny dia hoe poule de la mort ihany koa ity poule ity satria dia hira mafy be daholo ao anatin'izany afro masculin izany. Ny hitantsika amin'izany izao a, Paradisa iarahana amin'i César, Tsiky, FSC Mozika, Verijery, Rimka, Malalako, Mad Max, Donia, Lion Hill, Parano, Agrady, Mibongo, Ayona Aija, Tsy Affaire, Général Degré, Hoentiko am-bavaka, Miss Saïda, Nirvana iarahana amin'ny Shine. Izany hoe ry zalahy tena anisan'ny mafy indrindra ato anatin'ity catégorie afro masculin ity. Ho anombohantsika ny fanarahan'ireo hira moa izany satria mba ahafahantsika mitamberina ihany koa hoe ina ina marina moa izay hira izay dia ho arahantsika Paradisa iarahana amin'ny César. Ny hira manaraka kosa dia Tsiky iarahana amin'ny FSC Mozika. Efa nambarako teo ilay hira manaraka Verijery a, Rimka. Aminao io zaho manangy Ankoatranao fa tsisy ankoatranao tsy mila kosa Anao viavy maverejery Hey maverejery Momba momba anao tia Aminao io zaho manangy Ankoatranao fa tsisy ankoatranao tsy mila kosa Anao viavy maverejery Hey maverejery Momba momba anao tia Anaraka anao ary vady malalaka vady malalako zay le hira malalako Mad Max. Rehefa manao an'ity hira ity dia matetika avadibadika foana ilay fomba fiteny azy aho hoe domy ahy e fa le izy a donia iarahantsika amin'ny Lion Hill. Paranoa iarahantsika amin'ny Agrady. Parano, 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 asarotam-piaro mahalasa parano, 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 tiako ahy irery ianao hatrany am-parany eo. Parano, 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 asarotam-piaro mahalasa parano, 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 tiako ahy irery ianao hatrany am-parany eo. Ny hira manaraka kosa dia Mibongo, izay no titre-n'ilay hira iarahantsika amin'ny Ayo Nige. Ny hira manaraka. Tsy afera e, tsy afera e, ohatran'ny tsy afera rehetrarehetra e, tsy afera Général Degré. Alefa honda kunde, alefa honda kunde. Seigneur tsy jaly taminao fa janga zao zay vao nahoanako. Alefa honda kunde, alefa honda kunde. Seigneur tsy jaly taminao fa janga zao zay vao nahoanako. Mila hoentina am-bavaka ity sokajy ity satria mafy dia mafy ho ity sokajy ity zany dia hoentiko am-bavaka misy Saïd. Nanjapana aza ny lalane ka tsy ahitanao tsony ah. De mbola hoentiko am-bavaka ho tantanany ao ambony. Nanjapana aza ny lalane ka tsy ahitanao tsony ah. De mbola hoentiko am-bavaka ho tantanany ao ambony. Ny amaranantsika azy kosa ho an'ity sokajy afro masculin ity dia Nirvana izay ataon'i Shine. Izay no mahakasika an'iny kategoria afro masculin iny a, AFL no code ao anatin'izay sokajy izay ary hifidy ianao zany a dia AFL no ataonao a, alefanao sms na koa mitsofoka ao anatin'ny pejy na ao an-tranonkala azafady indrindra ao anaty tranonkala ny RDJ www.rdj.mg ny commentaire sy ny MP dia tsy manan-kery fa misy mandefa MP ianareo ato anatin'ny pejy ato mbola be dia be ianareo mandefa ato dia marina tokoa fa tsy manan-kery ireny safidy ireny fa amin'ny alalan'ny sms ihany sy amin'ny alalan'ny tranonkala ka ho averiko anareo hoe iza daholo no tato anatin'ity afro masculin ity na ny AFL ity a Paradisa ataon'i César Tsiky FSC Mozika Verijery Rimka Malalako Mad Max Donia Lion Hill Parano Agradia Nibongo Ayona Edge Tsiafera Général Degré hoentiko am-bavaka Monsieur Saïd ary mamarana azy eo kosa Nirvana izay ataon'i Shine. Izay ihany koa no entintsika hamarana ny fandaharana amin'ity alatsinainy manomboka ity ny vote moa izany efa nanomboka androany ny fisafidianana ny fifidianana an'ireo hira izay hira mendrika ny taona 2022 izay ato anatin'ity RDJ Mozika ity dia mamehy fotoana anao indray rahampitso izay iresahantsika indray catégorie hafa indray zany a manomboka rahampitso mety hitantsika ao anatin'izany ny afro groupe hitantsika koa ny rock rahampitso e dia aza misaraka amin'ny RDJ 96 FM dia eto amin'ny pejy ny RDJ mozika moa zany a dia mijanona foana ireo vidéo ireo a mbola ahafahana koa mijery a na tsy mahita izao dia mbola afaka averina jerena foana ilay izy a mba ahafantarana ny ireo a catégorie ireo zay dia mirary soa antsika rehetra dia rahampitso indray a RDJ tiako namako RDJ mozika fandaharana manokana ho an'ity taona 2022 ity a izay ataontsika androany fa 23 ny volana janoary ny taona 2023 rahampitso.